Polisy pirenena 500 mianada aparitaka manerana ny tampitananany Mahajanga mialo mandritra ary aoria ny fety ny Pentecoste. Ireto farany andraikitra ny fiambenana amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana ary anaramaso ireo izay tsy manara-dalàna. Tokony anao kasika daholo ary ny tsy manana permis aoka tsy hitondra fiara na moto fa loza ho anao hitondra fiara na moto izy loza ho an'ny hafa koa. Ho an'le mpitondra zaza eny amoron-dranomasina dia samy mitandrina isika satria mety hitera-doza ny eny amoron-tsiraka. Eny amin'ny toerana ifamezivezentsika fony Mahajanga toy ny eny amin'ny village, eny amin'ny Boro, indrindra eny amin'ireny Carrefour rehetrarehetra reny, eny an-dalambe io zany. Zavapoana ny asan'ny polisy pirenena raha tsy misy ny fiaraha-miasa amin'ny vahoaka mba hafana mamongotra ireo olon-dratsy eny anivon'ny fiarahamonina misy atsika eny. Raha misy olana atsika eny mandritra ny fotoana io dia aoka atsika iantso ny 034 92 667 53 io 034 92 667 53. Hiparitaka manerana n'ireo toerana ifamezivezem-bahoaka ny mpitandro ny filaminana, isan'izany ny eny am-piangonana. Eo amin'ny tontolo ny fifamoivoizana indray, isy ny fisavana atao ary ny fampiasana ny fitaovana fijerena ny fofona ho an'ny zava-pisotro misy alcool. Ankoatr'izay, itoy-hatrany ny asa fiarovana ny vahoaka sy ny fananany izay atao aorian'ny fankalazana ny fety ho hiatrany ny fanazavana.